Ireto avy ny mpandray anjara, i Aina, Hery, Tahiry, Eva, Domoina, Eddy ary Sahondra. Ohatran'ny tena mifitazana ihany aho tamin'ity sery ity a! Kôzy e! Aloha jerena ato Kizendaka ato ihany ny tena propriété marina hoe firy zikany ity. Fa inona koa ity mampiteny irery anao e? Fa angaha ianao tonga sady e? Efa ela be ary aho no teto ka, toa miteny irery. Tsy kay ve e! Ee, avy nisera kely tany amin'ny Jolerony tany aho dia mijerijery ny tena fandehany e! Ao hoe asiako maso kely? Zany! Tonga dia amin'ilay tena hika farany iny aho. Redmi six ity, six pro. Ohatrinona izany izao ity? Ty raha ty tena sans ty fa tsisy tonga dia mandoa vola amin'izany ny bandy e! Tena tsara! Misy anaovako selfie kosa an! Ahoana ko samy manana ny phone-ko. Ny ndroky efa misy an'ilay tena misy LMC iny ko mbola mbola tena akan'ny bandy ihany. Ty izao sady mazaka tiktok ty. Tsy zao samia mampiasa ny azy ry tony fa aza mifampakapaka zany a! Ndao atakalony antsika sy ndry ary raha ohatra ka e! Aleo aloha dinihana tsara. Ahoana? Milay ve? Milay be hoa! Sur mihitsy hoa! Za maka andry. Dona kely aloha. Fa za anie ry ty efa tena nieritreritra ihany io sao dia tena natolaka ry lerony aho e! Milay ty ka, milay ty. Enga anie mba tsy hisy taolana fa raha tsy izany dia ny antsika sy ndry mibe indrindra. Fa hono hoa e, nga nisy blem le Nokia iny no nisoloanao an'ity? Tssy, ohatran'ny tena taolana ry ty ny batterie-ny a! Tonga dia mitsoraka be izay tsy izy moa ilay tena réseau koa ohatran'ny tsy milalalala e! Tsy mety amin'ny bandy izany, ny bandy mila misera matetitetika dia raha vao tsy tena amin'ilay ilaintsika azy ilay réseau dia efa aserantsika any e! Tsika tsy mitana phone ela izany a! Eh ataontsika ohatran'ny tena vady ihany io e! Soloina rehefa old old! Hum! Mba ery! Dia mbola ho soloin'ity koa zany? Ty vao. Reo misy milailay ve tsy tena tsipiko any ndry e! Aza vazivazy zany fa ndry mbola manitra be ka! Antsika eo zany e, ny aty koa mitana be. Zay mbola jôjôbile be ve dia soloina tsara fa aleo rehefa reraka ny carrosse vao mba solosoloina e! Ty koa tena laha antitra tsy mahay miaina efa motera reraka be io izy indray no miseho milay io. Fa toa tsy miteny ndry fa toa mivandravandra fotsiny e. Hum mangina e. Mandinika ny Poco City amin'ny bandy indray a. Hum au top. O Rabainina! Ahoana e? Ahoana indray ity fikanareo ity? Inona? Toa ohatran'ny maty rako daholo izany anaovanareo izany a! Tssy, inona? Tonga dia A jusqu'à Z mihitsy. Inona ny blème an'izany sy amin'izany? Tokontsika ihany no mividy an'itony participaka tamin'itony e! Tsary atao anareo old be ireny io fa anay ireny e! Esorina. Zao ny bandy mba tena mianjaika tsara dia ohatran'ny kotabanareo. Ohatrinona nefa reto fa payeko anie ny volan'ny lahy amin'ireto e! Maty raha vao novidiako ne reny Rabainina e! Sady jereo oh le retsy e! Inona? Nanaovanareo koa kay le slim? Ohatray! Miaraka amin'ity fehy kely izy. Moa hoe papay maina angamba ny anareo tony ka. Lasa manambanimbany zandry a! Mbola tsy zakan'lah ny zakan'io papay-ako io! Ohatray! Mipetraha tsara Rabainina fa efa mba antitra ihany e! Sady ty anie ity misy hitomboako ry zandry e! Za ve heverina ohatr'izao fa tsika ry zao hiditra salle rehefa kelikely eo tonga dia Sao dia hitravo mba be! matimaty fahatany any Rabainina Kotrakotrana fa tsy be tsika! Bandy aza ve isan'andro makamaka jereo ny mahazo anay dia ianareo tambotsitra any ny aina fa. Aza manambanimbany ny lehibe letsy a! Samy bandy ohatr'izao ihany ve dia hifanambanimbany? Fa aleo aloha tena esorina le mbalanay e! Tsy fa sao dia heveriny lava tena misy tsikoko ary ny tongotray e! K'iza no mahalala ka! Hoy! Zanako anie ialahy ity e! Aiza ny tsy fampindrana akanjo izany nefa za mba tao amin'ny tanàna amin'izany miara mitirazy ato izao ihany. Ka misy mbala hafa ao dia ireny anah vao fa tsy ireny anah ireny no anaovanao eo Ka e. efa old be letsy a! Zay no koziko anlah hoe ohatrinona fa peheko ny jalanlah. Ah, na ny an'i kinezinareo anaovana e. Tssy, kinezy kinezy inona fa aiza aiza akanjona sipa ve dia eto amin'ny cowboy e! Tairo zany misy tena maizina dia misy tena mazava e! Ndana nareo mijery fitaratra aloha dia hitanareo fa sipa mihitsy nareo avy aty Efa aoriana. avy nanao selfie aho letsy efa mi-publier-ko any ary le sary a! Mampalahelo Mahazo tonga mihitsy. dia réaction bobaka be zay me que. tracker mandeha daholo. Mba mipetraha tsara Rabainina. Zay re ny problème amin'ity fiainana ity e! Mibandy akama sy ny sipa tary any ivelany any a! Mankasitraka daholo hoe mety zany zoky a! Mety zany ialahy ato an-trano ohatran'ny manambanimbany ahy fotsiny no ataonao. Zay menatra ka menatra. Za aloha rangah tonga dia asoriko ny bala Zay mihitsy tonga dia esory e! Za koa dia mahavidy e! Zana mihitsy. Tody ery ialahy. Esory rangah fa inona no mahamenatra anareo io? Ka menatra letsy a! Tsisy tokony hamenatra zany e zanakareo e! Sady za ihany ary no hampandro anareo zao rehefa daida ianareo ko. Daida ahoana fa raha tsy elah no lasa lohako fa mieritrereta sao dia very Nareo ne ry bainina zavatra efa hariva nareo e. Campagne sportive alo ty e! Raha tsy mitandrina elah dia elah no elohako any a! Hitantsika eo zany e. Ireny ny anlah reny. Olda be reo ko mba hiseho fa na milay. Zavatra mbala mba vidiana tony mba hazakana tsaina efa. Inona hatramizao inona ny tsay anlah eo zero manatody. Nareo indray ve rabainina no ampianarana anle fiteninareo hoe mitomany randrana tsy manenjika ny tena? Tsisy an'izany letsy e! Ny an'le tiako ohatran'ny be felonana zany elah! Ny anao zao tokony malabary no ataonao betsaka ao anaty armoire ao de satroka Inona? raha tsy. Ko raha tsy raleva ako! Raha hoe raleva de hoe tena mitandroka ny omby tsarety! Fa ataoko ra dadabe ihany raleva e! Dadabe an'lah enina fa nga ny fahitan'lah azy zao dadabe? Raha ny feo anareo zany arako zany ve ho tanora? Ialahy aza manambanimbany rasta ry zandry a! Sady mba amboary le fitenenana arabainina fa mba efa mba lehibe ihany a! Ataon'ny olona fimehezana fotsiny vao mivoaka dia hoe iny indray ra dada iny. C'est quoi zany lisany any le tsotso zany tsy vakiako loha c'est m'en fous. Ny bandy tsy maintsy mikata dia ny bandy tsy maintsy tena manala azy e! Ka mba jereo ihany le zanaka fa mahamenatra olona. Ka atao inona amin'ilay fandrosoana? Ha! Ohatra hoe Tsy nareo taraiky olona be efa anao. tanora taloha Za be. foana ny elah zany tanora taloha be oly tera-bainina e! Mbola mahavita azy le tiany aty a! Ok mazava amin'lah zany. Tsy fa mahakamo ahy le resak'olona hoe mba teneno any le rabainina anareo fa ohatran'ny antitra vao misary gaigy Ny e. olona letsy mikaozy foana e! N'inon'inona fikan'lah dia mikaozy foana io olona io! Tsy mijanona ny vavan'io raha tsy maty! Za tsy vahiny amzany fa efa mba ela enina teto ambonin'ny tany eto fa tsy vahiny amzay vavan'ny olona any aho letsy ry zandry kely a! Ka na izany aza olona efa mba mandroso efa ho 60 70 taona mbola kozy e makary e! Zao lesy. Atao aby ty zavatra ny tanora rehetra ty. Zao lesy ry Radora a! Rado ry bainina fa tsy dora zany a! Tady anao vano mitedika koa kay. Ka efa ela ihany zany na dora na rado e! Zao fotsiny koziko amlah a! Mitaraikiraiky eo elah fa tena vereziko lavitra elah raha izao ataon'lah zao mbola mitohy. Eh! Aza manisy kisma be amin'ny fiainana zany fa reveo milay eny de aza mifanakiakiana. Hay, tonga soa kia, mandroso. Eh, misaotra akia ry Anja. Petrapetraha e. Mahalalaka kosa izany tranon-dry izany an! Humm. Tena tsara. Fa ny hofany anie akia dia tena mifanaraka amin'izay hatsarany izay mihitsy e! Azoko an-tsaina. Fa aiza daholo aloha ny entan-dry e? Io ihany ko, za nga nahatondra afa-tsy valise iray. Io ary ela tsy ho zakako. Ao ataontsika eto amin'ny sisiny eto ary aloha e! Azafady akia. Humm. Henjana akia ity hatsiaka aty Antsirabe ka! Tena marina e! Surtout anareo avy any amin'ny tany mafana any aloha dia tena hijaly a! Angamba akia dia tsy haharitra an'ilay tapa-bolana noteneniko an-dry iny aho fa ohatran'ny ho herinandro aho dia hody raha izao ny fandehany. Mividy akanjo mafana akia dia vita! Tena tsy mety amiko akia ilay mangatsiaka. Za ary zao ohatran'ny efa mangilikilika sady ny oroko fa angamba dia ho ataon'ny gripa levona aty. Mety hihevoka mihitsy aloha alohan'ny hatory. Roa andro telo andro ihany efa zatra ihany ndry rehefa ela ny ela e. Ary aiza ramose? Mbola lasa any voaboaka any e. Iny angaha ato an-trano matetika izany? Ndry indray izany no mipetraka ato foana? Ie, iny tena lava tongotra be mihitsy iny. Indraindray ihany iny vao hitan-dry eo. Fa angaha ry anona tsy mpivady vao no tsy mba miarakaraka? Aa, misy kia mbola tena manao fiainana jeune dia mbola miarakaraka amin'ny namany ihany izy matetika. Maninona? Za vao saika hanontany an-dry mihitsy hoe manahoana izany manambady olon-dehibe kay lazain-dry mbola jeune indray ity izy. Izy fotsiny anie akia no lehibe e, eny e, ny motera mety hoe efa reraka ihany fa izy tena mbola maharaka e. Ry tiako akia dia ny seninao iny. Hitan-dry eo e. Ataovy sérieux koa kia. Tena mbola maharaka be izany resiny izany ara raha tanora miveravera. Fa ny fahitako azy tamin'ilay sary nirarahanareo iny anie akia ohatran'ny. Ohatry ny efa lasalasa ihany an! Ie, raha ny taona aloha akia dia efa lasa izy a! Fa efa misy firy kia? Hum! Aimé angamba ndry, 67. Maninona tsara? Ie! Fois trois amin'ny taona ndry akia izany? Tsy olana akia izany taona izany a! Fa tena tiako akia iny a! Ee, tsy matokitoky an'izany aho ry Anja. Tsy misorona amin-dry aho fa zokin-dry aho miteny an-dry a! Sao dia mba adaladala aloha e! Aa, ndry izao mety mieritreritra hoe intérêt na hoe Ka hitako amin'izao zavatra hafa fiainan-dry fa izao ko! Humm, tena tiako akia iny a! Aiza dia mampiresaka ry kiala kely ity a! Izao fiainana mpanankarena be izao izao no itiavan-dry anazy. Jereo ananan-dry daholo ny zavatra rehetra rehetra. Tena cool hoa iny, mitovy amin'ny olona hoe mifanentana amiko ihany miaraka ato an-trano ato fa ho hitan-dry eo e! Ndry ne tsy mino e! Humm, dia tsy haiko k'y aloha. Ny carrosserie-ny fotsiny hoa no ohatran'ny hoe efa drotroka fa ny fiarahana tsisy olana izany mihitsy. Dia tsy haiko aloha k'y fa ohatran'ny tsy matoky an'izany aho. Aiza ve kiky na hatramin'ny raharahanareo ary dia tsy nahandry ny nahatongavako taty fa dia maika ohatran'ireny inona ireny nefa dia mba zokin-dry izao aho. Dia tsy mba niandry kely kory nefa izaho tena tao anatin'ny tsy fahafahana mihitsy tamin'ireny. Ka raha hiandry an-dry eo aloha dia tena taraiky be. Fa ndry ity koa anie akia efa tokony handeha taloha koa ary raha ny tena marina e. Oviana ihany e? Fa tsy hitako izay mahamaika an'izany ko. Hitan-dry amin'izao, te hanao vacances aho dia mandeha, tsisy mitazotazona fa libre tsara. Ah, raha za aloha ndry akia dia manambady. Milay ange ilay manambady e. Aleoko aloha akia celibat. Tena marina e. Iny eny fa miala any ny ndry. Aiza izany e? Iny e, iny miditra vavahady iny izy fa tonga. Ah! Io mitaingina tigra io ve? Andriamanitra Andriananahary. Tena sérieux ve izany e? Io kia! Io ny raha te ho aminy. Dia mbola mahavita mandeha moto? Humm! Maty aho fa kay toa antitra be vao niala ilay casque. Izao ve ry kala no 67 taona? Aa! Aika moa kia 70 mahery kely izy satria 67 izy niaraka izay a! Inona no tena marina e? 70 hoa? Eo ho eo, mahery kely eo fotsiny ngambany. Tena tsy nampoiziko indray ity, za zany mba nanao hoe Théo Théo kely ny ao anatin'ilay casque kely, hay rapapa be. Aza manao an'izany ki dry a! Tena marina akia tsy ho tanako ny fihomezako raha miditra ao io fa aleo aloha aho hitsoaka tena marina. Za nieritreritra hoe olona mba mba ohatrohatran'ny ary ina akia ity volo rasta be ity. Ka nanao an'iny mihitsy anie akia no nivoahany tany e! Tena henjana akia ity a! Tena maharaka hoa io. Dia inona akia lany ataoko fa efa miditra ary izy iny. Za tena mbola te himeme. Petraho fotsiny aloha ndry e! Ary kay ve misy vahiny ato amin'ny tanàna e? Dia ahoana ry Tiky? Ary toa ohatran'ny tena variana be nareo roa vavy mahita anah tsara aloha asoriko izany blouson cuir zany fa ohatran'ny mafana be eny ambony moto ah! Izy ary efa miarahaba anao tsy henonao akory. Hay moa! Bonjour ndry! Salama tompoko. Aza asiana formalité re ry Nancy a fa za amintsika izao ihany ve ndry anie izao baviko e! Eny ary ko. Fa hay, bisous aloha zay ry fa adinoko koa ny nanao bisous an'le vadiko fa ampiresahanareo a! Enao ty koa dia tsy mahalala menatra o! Ao! Moa! Aza fafana moa e! Inona koa ary ty? Eo dia menatra eo indray nefa rahavavinao ihany io. Hitan-dry hoe izany? Aleo aloha hipetraka kely eo ohatran'ny Le tigra koa ohatran'ny mafimafy le seza. Tsy haiko na le amortisseur no mafimafy na na le coupelle nefa. Danger ity vadin-dry ity. Tena henjana akia. Inona moa izany no arosondry an'ity vahintsika ity fa ohatran'ny tsy ary Aza jerena fotsiny eto e. misahirana re Monsieur Théo fa zany hoe olona hipetraka fa tsy hoe mandalo e. Sady Dora efa ho avy eo, efa ho avy eo lery raha ohatra mba hifampiresadresaka nareo. Izany. Le zanako lahy re zany e. Zanany akia izany a, zanany tamin'ilay vadiny voalohany. Fa le zanako amle vadiko amzao efa ho avy ah. Efa any. Hay kosa. Ah tsisy félicitation kosa ve zany ry Nancy ah. Arahabaina zany e. Misaotra e. Hono ary kala. Hanao vakaonsa moa zany no tena tondian-dry aty zao hoe ahoana e? Ie, izay aloha no tena andehanana aty e, quinze jours eo ny congé-ako dia Hay! raha tamana dia taperiko aty aminareo izay fa ity hatsiaka ity izao no ohatry ny ho henjana ko. Tsy quoi zany io e, aty amin'ny tanàna anie milay anie biry e, milay be fa rehefa zatry ndry tsy quoi zany io, maninona raha Mangatsiaka atao vingt loatra. jours na vingt cinq na un mois e. Zay ihany ny congé-ako amin'ity ka. Zao ve tsika vao mifankahita dia vetivetika loatra izany dia hiala. Sady za tsy nanatrika ny mariage-nareo tena mila asiana fety be mihitsy Ka aloha. zay hoa ataontsika revanche eny e, fa ndry koa ne tsy teto tamin'ireny fa tany ivelany tany dia ahoana moa ny fomba anasana-ndry amin'izany e? Ka tokony niandry anah nareo. Aiza koa e, ny Zany soeur tena nareo hoe efa ohatran'ny maika maika ohatran'ny boka anambady. Efa tsy andrin'le soeur nareo ara zay tena nametrahana ny bac teny amin'ny la main an ka. Ie, mety zany ka, ataovy ohatran'ny any amin'ny tenisany any aty aminay aty, aza asiana Ahoana tsara? fisalasala, ataovy ohatran'ny any aminareo aho e. Fa zao e, efa misy raha mifeo sérieux aloha fa za anie ohatran'ny tena tsemotsemoka zany e. Aa zay vao anaovan'i Dora aloha ka. Ka le ringa efa ao. Ohatry ny efa izany migadogadona any amin'ny couloir any izany. Tairo ary fa ilotsa kely nareo roa aloha fa raha misy ilainareo dia efa antsoy aho e. Tena mahakamo anah mihitsy ry Jean Bany ataon'ilay tompon-trano. Fa ahoana indray e? Vanavanahany teo aho. Io ramatoa io koa ohatran'ny mampime be foana an! Esory hono ilay kisoa fa manamaimbo tanàna, manery tokotany, wawawawawa. Oadray le ty e! Zany revy zany foana koa no miainga ato an-toerana ato. Tsika anie mi-pail ny volana isam-bolana fa tsy hoe mipetrapetraka fotsiny e! Ko iza angaha te hahalala an'izany e? Anazy ny tanàna dia izay tiany io. Ramatoa sahala ny tapo koa ne iny e! Sady kisoa be voka anie io ry Jean Ba e! Efa miandry andro. Fa inona hono izany no tena blame any amin'ilay kisoa? Halany hono ny fofo ilay tai-kisoa. Hatramin'izay Miakatra re any tao ambony foana ko. hono ny lalitra. Taiza koa no nisy kisoa manitra izany moa? Tai-kisoa ve tsy ho maimbo? Sady tsy tia mihitsy hono miheno an'ilay miheno an'ilay feona kisoa mirondrona. Ohatran'ny manahirana be koa izany revy ato an-tanàna izany. Sady ohatran'ny hoe nisy zavatra nolanin'ny kisoa angaha? Tsy haiko intsony fa foromporoniny teo daholo izao rehetra rehetra izao e! Izy ve rangaha any ambony rihana dia inona koa no zavatra lanin'ny kisoa aty e? Efa filam-baniny tsotra izao. Ndao rangaha hiala! Hiala? Hiala moa izany tsika dia ho aiza e? Zay koa aloha e! Ilay kisoa mihitsy no mandreraka anah tsy hita hoe atao aiza sa atao aiza. Mitady toerana amin'izao koa any manahirana an! Somary sarotsarotra kobonao ihany ny life eto an-tanàna. Dia inona ny atao? Aleo rangaha dia efa treflena eto ihany dia aleo izy hinaonaona ao e! Ka hitanao ny anah le mitabataba tena tsy tiako mihitsy. Makaleo anah le olona mivanavana tsisy fotony io. Tsy inona ny blame anao amin'izany fa mankanesa any amin'ny grossiste dia mividana casque bluetooth amin'le mandona be ireny, tapenao ny sofina. Aleo hitabataba eo. Moramora ery izany ry Jean Ba marina. Sko inona ary no tadiavinao ataontsika eo e? Ianao koa izany dia tsy mba mitady vahaolana fa dia mora miraina ery. Oajay le ty e! Solution ve hisy ohatr'izany intsony e? Laifany ny tsy mety dia ny fiainantsika no ataony an'izany eo, sady ny fofona tai-kisoa ve hidina fa tsy maintsy miakatra io e! Hum! Sady amin'io rehefa maty ny biby maloton'ny olona izy no mitembatemba maka voalohany eo ny mihinana ny hena tsy mahalala misy fofona kony zao tai-kisoa tai-kisoa. Hono hoa ry Zomba. Ahoana? Nareo sy Rateo anie ohatry ny nanana an'ilay lova ireny e! Ilay niresadresahantsika taloha ireny. Maninona raha mba zarana amin'izay dia any tsika no mipetraka. Hameloman-dRateo vehivavy kely fotsiny anie hono ny fananam-be anareo any e! Zany zao ka mba hevitra. Points zany e! Aleo milatsaka any amin'i Lery dia resahana izy. Fa le iny koa aloha manao any amin'ilay zavatra anankiray any a! Ohatry ny efa nisolo sipa kely indray nge hono ny vadiny e! Ka ndao serahana haingana le tany any zany fa ho tapitra amidiny. Eny e, mbola tsy nivarotra aloha izy zany fa ampiasainy daholo fotsiny e. Aiza ny ahalalanao ze ataony? Iny nge olona fetsy lahy be e! Azoko angaha tsika koa misy mahafetsy azy zany fa lova iraisana io ko. Aleo zay mihitsy ny atao e, any koa tsika tsisy mikotao intsony hoe ny taiko soa e, ny anona e, atsika daholo no mampiasa azy, afaka mamboly, afaka manao inona. Ady le fidiram-bola ohatry ny tady tsy ho ampy a! Ka zany mihitsy ko! Fiainana efa tena miakatra be. Antsika zao ny paosy maratra be tena forme grave mihitsy. Ianao koa isan'andro dia zany foana. Mbola tsy nahita anao nanam-bola koa niditra an'ity trano ity. Milaza fa tsisy vola foana. Ny ato an-trano ihany no entina mivoaka. Ka ato aloha misy fa any ivelany any tsisy ho entina miditra ka. Tsy leo mamoaka an'izay efa ato. Zany ve dia mba hety ry Jean-Pa? Inona ary no ataoko e? O Razamba a! Ahoana? Oviana ihany vao voesorinareo teo ireo kisoanareo ireo e? Kitoko ianao vao avy tao amin'ny taoko tsy nanontaniana e! Minoanoana mahatsiravina. Sh! Fa dia tavinao feo ana inona indray ny anao akoho? Kisoa ny anao e! Aa, leo mihitsy aho ka! Za nefa miteny anareo hoe esory teo ireo e! Avy amin'ireo kisoa ompiana ireo anie ny ahafahanareo mihinana e! Ka maharikoriko na mihaino ny feony eo azako. Tsisy atoriana mihitsy amin'ny alina. Indraindray koa amin'ny atoandro minoanoana angamba no tsy ampy hanina. Tsisy hoe tsy ampy hanina izany ry Tony a! Ohatran'ny olombelona rehetra teraka ireny koa ny kisoa, minaonaona rehefa te hinaonaona, mitabataba rehefa te hitabataba, misy koa ny maditra alina. Pff! Ny fofona dia efa tena tsisy iainana mihitsy. Mampiasà Jereo ange lasa ranomanitra a! voan'ny sery aho e! Inona ny olana anao amin'izany fa manaova dite sakamalao dia afaka. Nareo zany dia tena mafy loha be tsy hanala an'ireo mihitsy a! Ohatra e! Efa firy taona anie ireo no teo e! Ary ny taratasy nifanarahantsika tamin'ny voalohany afaka ompiana ny tanànanao, amin'izao ve mivadika indray ny rasa? Ka taloha izany. Ka mbola tsisy taratasy niova nosoniavina aloha hatreto. Sady izao koa nge ety an-drenivohitra tsy azo impiompiana an'ireny intsony e! Lalàna mbola tsy nivoaka izany a! Toriko amin'ireo nareo ny farany. Fa ahoana moa izay no torianao nefa ny taratasy nataontsika tamin'iny ne mipetraka tany amin'ny fokontany e? Ka efa ela izany hoa. Hum. Ka ny kisoanay ary ho alefanay aiza? Tsy maintsy ao ireo. Zao a! Omeko herinandro nareo hanala an'ireo eo. Fa raha vao tsy izay dia nareo koa miala miaraka aminy. Taiza koa ny ramatoa ity misy préavis herinandro izany e? Na hanala anay amin'ny trano ary ianao mbola mety hanananay droit herintaona. Ka efa ela ange no niteny fa tsy hoe vao zao e! Hodianareo marenina fotsiny. Vao tamin'ny herinandro ianao no nanapasy tamin'ny madamako ka efa ela aho efa ela. Efa ela aho no niteny taminy e, efa angambany izy no tsy niteny aminao. Hum, calme ihany aloha fa efa hamono izao anay e, haka hena ianao sa tsy haka? Aza avadibadika ao rangahy ny resaka a! Felanareo sy ny kisoanareo izao no atao. Aleo fa dinihana izay e. Tsy misangy aho a! Herinandro sisa ameko anareo. Zay. Tena ramatoa mikitapitapy. Delira ihany isan'andro izao. Fa iza ity ny ramatoa mifofoa be ohatry ny anaikitra iny e? Berger allemand ao an-tanàna iny, mpiavy tanàna. Toa tena ohatran'ny tena handrapaka indray mandeha raha ny fijery azy. Mampime be tompon-tranontsika iny e! Hay ve! Izy no tompon'ny tanàna? Izy no tompon'ny tanàna dia ohatran'ny asiany kisma ilay biby malotontsika eo. Hay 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 hay, izay mihitsy ilay fikan'ilay olona miseho milay amin'izao rehefa manamanana kely dia tena manindritsindry e! Fa ndao mandroso any an-tanàna aloha e! Hay! Tairo ary! Eto ve dia ho fahanan-dresaka eto an-dalana eto fotsiny? Marina lesy izany ry zandry, sady za koa ohatran'ny vizambizana izany tongotra izany a! Inona no milay ao amin'ny lisany ao? Tsy milay daholo sy jerena aoka. Ka ho inona ny elah sa? Aleo hipetraka eto aloha. Fa tsy haino lany fanontaniako, ka ho inona ve hoa sa mafapana? Kaoil inona e? Kinaitra lesy e! Raha tsy sipa kely ilay tsy koa hihinana kaoil. Mety e! Ataovy an'ilay tena Brighton na tena tsy NB e! Tsisy an'izany eo fa todi-tanana. Tsika tsy mirevy an'ireny e! Ambany tanàna be mibady mi-fixe an'ireny fa aleo amin'ilay milainao atao. Za koa efa ela no nitady an'lah ny tena marina. Fa ahoana e? Fa misy inona? Mino aho fa henonao tsara le sera teo a! Eh kobokoboka aho fa ohatran'ny olaka eto amin'ny tanàna ilay izy indray izao no mitohy a! Zay mihitsy ko, tsika zany tsy maintsy barakay teto de tonga de atsipy aminao ny kôzy e! Hoe ahoana lty? Tokony mandeha amin'izay mi-partage ny fananana a! Sao dia aloha loatra letsy zany zandry kely a! Ohatray! Ianao ary efa mampiasa an'izy rehetra tsisy bedy mihitsy ko! Tena ohatra mbola tsy zakan'izay lary zany zany hitazona lova zany fa alao hianjy fotoana kely a! Cause zany e! Aza atao an'izany kosa raha Théo a! Ohatran'ny tia tena be ne nareo zany e! Tsy tia tena tsika fa zay no tena cause vrai zay e! Mbola tsy zakan'izay lah zany tena hitandroka lova zany fa alao hiandry kely. Fa ngaha moa zany misy taona no mitandroka sy tsy mitandroka zany fa rehefa zaraina dia zaraina e! Mila fahamatorana daholo ny zavatra rehetra ry tia! Sao dia heverin'ny lava-bandy kely tsy mikatona loha malemy ary tsika. Zavo sakay kozy fa ny elah no tonga aloha ny fahitako anlah mbola ohatrohatran'izay ah. Humm. Tairo rangaha meo anjara ny bandy fa tsy hita na hisitrihan'ny loha ary raha vao miala teto ah. Dia ahoana izany? Tsy maintsy makany amin'ny lahy aloha izay, any no mipetraka ao ambany rihana an'ilay tanànanareo io. Aleo mba ajanony nareo hoe zoky dia any ambony izany e. Tsy point salty izany ah. Tsy mety zany. Radora zao mbola ao amin'ny tanàna ao mbola tsy manambady mbola ao ambany eo dia ahoana ny hifansehantsika firy eo ty a? Ah, ampiakaro any ambony miaraka aminareo izy ko. Tsy vady aman-janaka ialahy hikambana aminay eo. Ah, blème be zany ka. Tsy poinsa zany ry zandry a. Aleo mitady option B. Ka inona ary ny option B aloha mba rosoy jerena e. Ialahy ihany, ialahy ihany no mahita azy eo ko. Ialahy mitondra ny fiainan'ny lako efa lehibe ialahy fa le lova aloha tsy poinsa e. Tohatra e. Eh. Any izao ny vahaolana mety amintsika e! Tonga dia diviser-na ilay revy fa tsy afaka tsika raha vao ankoatran'izay. Kozy velty! Zao ary lesy a! Ahoana? Ka elah anie zany tsy maintsy tena mananganangana tena boskazo aloha ipetrahan'lah raha hipetraka ao amin'ny tanàna ao, ao amin'ilay tanintsika. Tsy quoi zany e! Dia ahoana zany le fambolena vao natao zany ho asorina indray sa ahoana? Fa nga moa bobaka be ny fambolena nataon'lah ao? Eo amin'ny sisiny efa voavoly daholo ko, zay nefa cause-n'lah eo efa nampiasaiko daholo ny tany. Zay ne hoa le blème anareo tia tena be loatra e. Dia ahoana zany hondrongesina indray zany le karaoty vao natsaika tao reny? Zany ary vao natsaika mbola azo ongotina zany, tonga de ongongoty any aby aloha de mena ny kisoa koa rehefa tonga any izy ko inona ny olana? Eny le ty zany tena ohatrany tsy azoko mihitsy mividy ialahy raha vao ny karaotiko no trongisin'ny laoko, ialahy zany efa mena tany ko mbola ho potehan'lah ihany ny famboleko. Fa nga za moa mangataka ny tany lava, tanintsika anie ny ampiasako ao e! Zao le ty a! Ohatr'izao ary ny fandehan'ny fizarana tsotsotra aloha. Aleo le any amin'ny atsinanana aloha ampiasain'ny lahy eo amin'ny ila-tany atsinanana eo amin'ny coin io, fa ny aty aloha aza kitihana mihitsy aloha a! Ohatra. Dia io ny anjaran'ny lahy io, le manjorijoro akaiky. Tany kely io ve rangaha omenareo anay, tsy poinsa kosany izany a! Koa tsy aleo lahy ve aloha miafy amin'izay toy izay hitady tompon-trano tonga dia tena mandroakandroaka be ohatran'izao foana e! Ka io ve hahavita na dia WC aza e? Raha tsy fahelezana zany firy mianaka no mitady building be ho atao ao e? Fa nga moa tsy fatallah fa misy fiompiana ho ataonay e? Eieieieieiei ny alina ity vao tonga alina dia tonga dia tena tsy misy kisoa intsony miditra any a! Tany hitsofoha aloha Allah no omeko va raha nanaova Allah ao fiompiana kisoa zany aza manontany. Ohatran'ny mampime be any zany revy kisoa ve rangah ny androahan'ny olona anay aty dia tsy avelan'lah hiditra any koa ny kisoa anay fa elah nga lasa mampime koa aloha. Tsy mapme amzay nefa amdeo ny kisoa anlah fa tsy resaka zany e! Mapme tiako tenenina io nga tsy mipetaka an'ireny tsony tsy mihinana? Ah tsisy idirana, ataovy eo ny kisoa anlah ihinanako azy, hohaniko ambanin'ny volony. Ka inona moa zany ny blème anlah ny kisoa kopiana any? Ka tsisy toerana ko. Shh! Ny fambolena anlah rangaha anesorana fa aza atao Tsy an'io a! mety an'zany lesy ry zany fa mba fangorahako anlah zany hoe tena omeko anlah ny ila-tany ao atsinanana ao akaikin'ny WC ao dia efa mionona elah amzay ah! Be dia be mbola projet ho ataoko. Fa dia lafaralahy io indray ve no ohatran'izy eo ilay eo? Fa nenareo ne zany fitiavan-tena daholo no miainga fa tsy mba misy fitsinjovana mihitsy e! Mitsinjo an'lah matoa manome tany an'lah ao tsy nany tanàna letsy e! Tokony tamin-dry Rabainina mbola teo ihany dia efa nozaraina aty fa zao ianao ohatran'ny mametraka olana isan'andro isan'andro. Tsy eo aloha mihitsy fa rehefa aoriana ve tsy hita ihany izay fandaminana rehefa mba tafatafa zoky lahy e! Tsy ianareo ve zao tsy efa tafa e! Andana tonga dia amboary ny fandehany dia ataovy ny kisoa ao. Sady ngamba ny fananantsika ny any ny andanilona vola amin'ireny sipa kely isan'andro isan'andro ireny. Sisy idiran'lah letsy zany fa vie privée ako e! Zay fa za hiala fa ohatran'ny mitady problème koa zany ny antsoin'le ty aty a. Aleo rangaha tonga dia hanangana any zay dia efa ze alaina ihany aloha dia efa mety Efa daholo e. miteny an'lah fa miady tsika sy elah raha vao miitatra amin'izay fanapahan-kevitra zay eo elah. Sokona hiady ary moa elah hakaiza tsony e. Ie ndao fa hitalina tsara. Hody ô! Hody ô! Ahoana? Salama ô! Salama. Mba saika hitady an'izany ba. Ohatran'ny mbola tsy eo izy Raneny a. Za Fa zao aloha lasa nefa. aiza e? Tena tsy haiko a. Nga izy tsy hitanao any? Hitako ve izy hanontany anao aty aho e? Fa iza moa ianao? Za no tompon-tranony. Za ary rangahy mahita izay tranony izany ko. Tsy ao aloha izy izao e. Rehefa kelikely ianao miverena. Ka ilaiko maika ko. Fa ianao ve Raneny tsy maheno tsara tsy eo hoa izy. Zareo reny ange ka nitsoaka ny hofan-tranonay e. Dia inona moa izany ny hidirako amin'izany? Ka mba fantarina anao izany fa sao dia tsy fantatrao ko. Aty aminareo hono izy. Ka iza anie Raneny raha fahafantarinao anah raha za tsy manambola anoloana an'izany aloha dia efa tsoriko a! Sao dia hoe za indray mifohafohana amin'izany eo, izay ifanarahanareo any. Fa za nga moa miteny anao hoe ianao no handoa azy? Ka ianao ohatran'ny aviavy be izany ko. Ka sao dia afeninareo ao fotsiny izy ko olona nitsoaka zany ve tsisy hanampy? Raneny a! Raha ohatra anao mody aloha ianao izany tsy, afenina ahoana ary olona lehibe ireny e? Ka avoay tao ary izy e! Avoahana ahoana ary? Tsisy Aiza zany moa ba zany ao. Aiza moa ny ahafantarako raha miray tsikombakomba nareo? Hum. Ianao raha raha zay ihany nahatongavanao dia afaka mandeha ianao aloha fa za koa mbola manao zavatra. Henoy aho aloha e! Telo volana ange ny hofantrano tsy nalohany e! Dia Dia ohatr. ahoana moa no hanekeko an'izany? 105 be izao. Hum. Dia miara-ory aminao izany anaiko. Ataonay ahoana moa? Zay? Aa, tsy miala eto aho raha tsy mahita azy. Eny ary dia mipetrapetraha eo aloha fa tamy eo izy rehefa avy eo e. Misy vato io dia eo mipetraka. Fa ahoana koa no ety an-tokotany e? Ampandrosoy aho. Fa neny a! Ianao olona tsy fantako izao aho vao mahita anao ko amin'izao nefa betsaka koa ny mpisoloky e. Eny Mpisoloky ahafantarako fa. mpisoloky inona e? Ay a! Tsy manao aho. Izany koa ve dia hisolokiana? Raha tsy ohatran'ny havanareo anaiko. Anao Raneny aleo ianao miala fa ohatran'ny ianao indray no ohatran'ny mivovo aty an-tranonay aty. Aleo ianao mandeha mihitsy aloha. Sady manambanimbany olona. Lasa a! Fa zao, ampiomany izy a! Fa hiverina aho haka ny volako. Dia ahoana izany no anaovana an'ity lova ity fa ohatran'ny efa mitaditady mianjara anie ny razam-pa. Hay! Eh! Fa aiza sy aiza daholo moa izany ilay lovanareo fa za anie tsy dia maharaka tsara e! Ka le tsy amin'ny ampetany etsy Antsapanana etsy ary fa nga lavitra e! Nga tsika manana afa-tsy io? Dia izay ihany e! Ie! Fa ny olana fotsiny le aty amin'ny aloha aloha tena tsy poinsa mena an'i lery a! Fa le nandamosiny any amin'le kisilasila akaiky amin'ny WC iny no mena azy. Fa inona ny antony? Ka zay ko, ny zokiny no tsy maintsy manana ny tsaratsara aloha ee! Ianao ty koa dia tena fetsy ratsy. Humm, dia tsy haiko izay handaminanareo anazy any fa zarao tsara fotsiny e! Sady ny tena marina anie tamin'ny fihavelon'ny dada sy mama za no tena nikarakara an'zareo e! Eh! Dia ny tena marina ve dia hitovy kosa ny olona tena sahirana tamin'ny ray aman-dreny sy ny namata-amboniny? Eh! Ataovy re izay mety e! Asehoy ny maha zoky anao hoe mitsinjo ny zandrinao Ka ianao. efa nitsinjo ny maha zandry azy moa hatramin'izay ko za no mibaby an'iry. Eh! Aloha sy le sirop teo fa ohatran'ny. Ito e! Eh! Mamely koa ny kohaka amin'le ririnina e. Anao koa fatifaty foana amin'ity fitiavan-karena ity. Eh, ianao koa zany toa manampy trotraka. Sendoandoatra ery vao hoe lova. Tsy tsy le aza tsy mba mifanampy amin'le vady no atao fa ohatran'ny mifanapepipepy lava zao. Hum, hay le sotro kely e. Hum, mamy izy zany. Ka ahoana e, inona no atao amin'ilay lova fa ianao tsy mamaly mihitsy? Raha ny hevitro aloha dia zarao mitovy e, mpirahalahy nareo dia zarao mitovy fotsiny ilay izy mba tsy hisian'ny olana. Zay ilay problème amin'ilay sipa kely zay. Ary teneniko amin-dry fa zany no nahatonga anah nisara-bady. Matetika zay vehivavy be mokon-doha zay. Eh eh! Aa ka zay no fahamarinana ka! Ka tsy mila. Dia izay ataonao izany. Ka zay, ka izay no andrasako hoe ataovy izay ataonao fa manahirana mantsy ilay ny tsy mifampiera dia hoe fa naninona, fa naninona. Fa ny tena tiako tenenina dia izao an, sao mantsy dia trokitrokiny ihany ianao. Rehefa mikoja izy an, Mitady hanao fihetsika hafahafa izy ah! Zay vao mitapy ao amiko. Enao ihany io fa raha za aloha ny hevitro a zarao mitovy le izy mba hisian'ny filaminana fa enao ihany koa no te higoka zavatr'olona eo de hijinja koa enao e ataovy ze mety aminao. Jinja inona? Tsy iza mijinja zany. Enao anie manana loha be anao io foana e, sarotra atoro. Ka taniko de ze tiako anaovana azy e. De zay zany fa enao zany mody manontany fotsiny ange e, ataovy ze tianao. E, eny ary. Rehefa zay fotsiny mampafantatra anao hoe maka any an-tsarany izy a, de zay, mijanona eo iny resaka iny. Fa sao mantsy ka hoe hanampinampy azy eo na hoe hananinanina eo de mifamaly tsika roa. Kôzy mihitsy zany. Tsy miditra amin'izany aho e. Ee. Fa hono hay e. Ianao ty ve zao aloha zao de miaraka amin'ny lehilahy any ivelany any fa ohatran'ny tsy matimaty kololo any tato ato ry kialany ty. Ianao ve adala e? Sérieux zany e? Ohatran'ny hitako hafahafa e. Ianao nefa zatra mandeha amin'ny tsy fahamarinana any ka izaho mipetraka tsara ato an-trano ato no Tonga de tenitenenao. kôzio amin'ny bandy raha misy olona mahafatifaty anao any anaovako azy tonga Aa, de. mikisakisana teo ianao hijereko an'io télé io fa Tonga tsy. de ho asoriko ny masony sy ny. Tena cause zany. Za hitanao fa zany efa niditra salle de musculation e. Ka misy sa tsisy e, iza kôfba miaraka amin-dry any? Tsisy hoa. Hum, eny ary. Manontany ihany aho aloha tiako ndry matoa aho miteny an'izany. Ie, dia mipetraha tsara amin'izay dia ao mijery télé. Hum, inona moa zao série mandeha eo? Io e, io. Ka soloy, ataovy Ah, ianao koa ve tsy hijery an'io folo minitra dia ho raiki-tory e? Hum, ary eny commande teo. Tairo aty. Ah, za mbola mijery fa mialà teo ianao rehefa tsy hijery ka. Ary aza misesisesika. Shh. Ay ameo lamba fa ny andro mangatsiaka. Mandreraka. Dia rehefa masaka ny vary dia fohazo aho raha sendra raiki-tory tampoka eo. Eny tompoko. Fa, fa hono aloha ry Anja. Inona indray e? Petraho aloha ndry vetivety. Dia vonoy aloha ilay télé. Hum, ahoana? Na ataovy mita fotsiny sy asiana feo. Ie, lazao e. Ry veloha zany tena tia ahy e. Hum, impiry averina ary izany nenareo e. Ka mba tiana averina zao mba avereno. Tsy efa hitanao amin'ny fiainantsika ato ve hoe tia anao aho sa tsy tia Vavanao anao e? miteny ny ilaiko akia chérie a. Tiako ianao. Mandra-pahoviana? Mandra-pikipy ny masonao. Kialany ty! Za zao efa hatory zao de efa hikipy io masoko io. Satria ve zany resaky ze matory de mampirafy ahy enao? Aza mila valiny eo re enao ry Théo. Tapitapy! Mandra-pahoviana ny tiavan-dry anah ry Anja? Mandra-pahafatinao. Aa tsy mbola ekeko. Fa hono aho e! Raha maty aho zany de hampiaka-paty enao? Inona daholo ary izany fanontanianao izany? Manontany aho de valio arak'izay e! Mbola tianao ve aho raha maty? Inona no tianao? Zay le olana amle malagasy vao ametrahana fanontaniana, fanontaniana ihany ny valiny. Ka tsy azoko e, inona no tianao, hanambady aho sa tsy hanambady raha Tsy maty ianao? mila, Dia izay izany. kendakendako, felapelahako, tongavako isaky ny amin'ny alina re vao mampirafy anay fa maty ary aho. Ny tiako hatao ndry zao an, zao fotsiny, tairo alaivo ny sariko, ataovy eo ambany ondana, eo, eo. Tsy mila miaraka amin'olon-kafa izany. Mahatsiarova ahy foana na efa tsy eo intsony aza. Nga efa miomana e? Miomamomana inona fa eto ambony tany moa mandalo ko. Humm, mbola tsy fantatro izany e. Fa ao aloha ianao hijereko télé. Ah, oh taty aloha ny commande e. Eo aloha mbola misy fanontaniana. Ah, tsika moa izany izao dia tsy hanan-taranaka mihitsy. Humm, dia miankina amin'Andriamanitra e, izay sitrapony aleo tanteraka eo amin'ny fiainantsika sa ahoana? Fa tena tsy mampirafy ahy ianao amin'izao a! Verina any ihany ilay eritreritro. Za ve ry Théo olona tsy mivoaka ny trano ato dia hampirafy anao aiza? Ka indraindray mampirafy à distance ao anaty connexion ka! Eeh, aza dia saro-piaro loatra re a! Eny ary, hatory amin'izay aho. Zay mihitsy. Fa inona ity ataon-dry e? Mamboatra entana ako. Zany andeha rahampitso e. Fa angaha moa efa tapitra sahady ny quinze jours? Ee. Oay le. Fa misaotra betsaka anareo aloha avy tamin'ny fikarakarana fa nisahiraniko teto nareo. K'inona moa no nisahiraninay teto ko? Tsy hita fa tokony misy an-drahavavinao koa teo dia teo foana nareo. Nga tsika dia nanana fotoana hoe sahiranana loatra taminao ahako. Fa Na izany ary ko. Ah, inona no azo anampiana an-dry ary e? Ny amin'inona io? Ny hanampiana anao amin'ireto fandaminan'entana sa Tsy hay inona? ve e, izy. Entana iray valizy koa ve dia hila hoe fanampiana fa ataoko efa milamindamina ihany izy Ao ireto. rehefa tsy maninona fa iza ny hifanampy fa tsika sy ndry e. Tsy maninona ka, efa vitako ihany. Ndry anie rahavavy ny vadiko e. Eh, miray ihany nareo roa fa tsy hisy hafa, aza misalasala. Misaotra betsaka ka. Ho aiza ny tanan-dry e, malamalama kely. Sady botabota. Hum, aleo aloha roa kely ty tanan-dry ity. Shh! Petra tsara moa fa inona koa ty ataonao? Sady manimanitra ery fa inona zany parfum ampiasain-dry zany ry kala? Ohatran'ny Ao moa refeko be. amboarako entana e! Ao aloha Lasa vetivety moa e. manelingelina indray. Ao aloha vetivety fa aza dia ahilikilika e. Eo aloha. Zahay. Shh! Tena ndry Fa mihitsy inona rangaha no ty tena ataonao ty? tena miady amin'ny pièce-ko rangaha ndry a! Sérieux zany e! Tena Aza dia miteniteny foana raha Théo a! Raha ndry no hitako voalohany dia ndry mihitsy no nalaiko tokantrano e! Sérieux zany e! Love love be amin-dry a! Dia Maninona ahoana? tsara? Manam-pitiavana ndry re ny dikan'izany e miteny gasy e! Fa le rangahy ty ve mitapy e? Tsy mitapy aho fa na mitapy aza aho dia love aminao za e! Andriamanitra ô! Inona ny iantsoana ny Tompo amin'izany e? Tena antitra adala ity, Adala aminao ara-bakiteny za, mihitsy. adala aminao za ô! Tena zay no tena marina e! Tiako ny an-dry e Nancy a! Shh! Na Miala le koa e! anarana ary milailain-doza be mihitsy ah! Tena mle oui! Tena teneniko amin'ny anjy ianao. Za zany tediavinao ampirefesina amin'ny zandriko? Eii aza dia aggravena le chose e! Shh! Hitanao tsara ny hanaovako anao rehefa tonga eo izy. Tsy manaiky an'izany aho fa tsy maintsy teneniko ianao. Aa! Mba vazivazy re Raha izany mahita vehivavy Nancy hafa a! any izany ianao dia kôtikôtianao koa. Za ry Aii! sahanao. Zafady re raha nahatezitra an-dry fa mba fomban'ny lehilahy anie mba Aza mody mikôtikôty e! adala eo fa ny fihetsika nandritra izay za nipetraka tato izay anie hitako foana fa za no tsy niteny e! Mba aleo mba parsi re Iny zany izao fa. izy novakianao tsara teo mihitsy dia eo indray vao mody hoe inona eo. Dia faly fe ndry rehefa mikorotana ny tokantranon'ny rahavavy ndry. Fa iza nanakorotana azy nga za? Ka rehefa hitandry hoe zay no mety moa ko atao ahoana fa mba mifona moa e. Tena miteny anao fa aza atao an'izany ny rahavaviko Eny e, a! ao fa Tena marina e! hatsako tsara ohatranao izy, hatsako. Antitra adala mihitsy ity. Sady tsy manaja olona no tsy manaja tena. Inona aloha? Mampitandrina anao aho a! Fa raha hiala eto aho ka misy zavatra hafahafa henoko tsy maintsy miverina eto aho fa tsy ny zandriko no ataonao an'izany. Fa inona izao mampiady anareo mihoatra izao e? Tsy inona re ry kia, tsy inona chérie a. Tsinontsinona inona fa hazavao aminy marina e, teneno ny marina. Fa inona akia ry Nancy a? Tsy misy nenenina fa resaka momba anao e. Zao akia. Hoe hoe za zany ohatran'ny hoe tiany mba hanaja tsara anao zany dia mba nanariny. Tsisy an'izany kia ry Anja fa Nancy zao a, a. Nancy a. Kotiny fotsiny zao aho eo tonga dia. Tsisy an'izany. Eny e. Zao kia ry Anja ny tena marina. Za mangorongorona eto anao tonga dia kotikotina. Eny e. Lazainy fa tiany hono aho no ndry. Henoy fa tsy mahazo resaka Nancy akia malala. Lazainy fa tsy mahazo resaka indray aho e. Ny tena cause amin'ilay resaka teo dia hoe ho kotiko an'i Ledora izy. Eo an'i Rado zany fa tsy izy no tsy mahazo resaka mihitsy fa Ledora kely no tiako hampidirina aminy. Teneno izay marina ry Théo a! Ka zany ko inona e? Hoe ho ampidirina ho an'ilay zanaka iny ry. Eo dia masaha mandainga eo. Humm tsisy an'izany za ve dia hanao an'izany. N'enregistreko ange ilay resakitsika teo e! Alefako. Ah izy aza dia manasaro-javatra fa tsy possible. Eritrereto amin'izany ve mpirahavavy ve teo ampirafesina e fa Ledora avia lahy aty. Ahoana Rabainina? Avia lahy e. Inona indray ity manelingelina ity ary ny anareo fa tsy. Toko mody ilana ny CEO. Inona akia ny idirako fa nareo ve azafady akia Nancy nareo rangaha mba Maneke mahalala ve fotsiny zava-tsy ialahy fa inona ary ty taoko ty la Nancy. Ahoana koa ny forcer-nareo hanaiky fotsiny izany? Lazao marina ry Théo a! Inona no Teny tena lery hoe noteneninao izy. teo? Zay akia ny tena marina, ampiresahano eo fotsiny ndry. Vadiko ialahy zany zandry kely. Le izy ry Nancy, inona moa zany no tena anton'le hoe tiako sy tsy tiako zany e zao tsy va. Tsy azoko mihitsy. Inona zany le izy Rabainina? Ekena fotsiny ahoana e? Le tiako zany tsy manao gafy fotsiny eto imasom-bahoaka e. Tianao ndry Nancy fa zay fa izy saro-kenatra be le ry timide io. Za Rabainina aza atao an'izany a. Humm mbola mitohy izay resaka izay fa tsy avelako tapitra hatreo an! Aoka moa chérie fa aza sarotina le fiainana a! Alamino ky ny entan-dry dia omaly ny dian-dry a! Dia ndao ndry aterina a! Aterina inona e? Za ry rapitso vao mandeha. Hay moa, mifona moa e! Tena sokafo ny maso ry Anja. Mba malantandia re le resaka teo fa tsy ary nisy zavatra marina e! Aa mbola tsy maintsy mitohy fotsiny izay e! Aleo aloha Sady hilamina aleo androany. zay hiala aloha raha ohatra tsisy anona, ohatra ny ahy koa ny ampidiridirinareo amin'ity resaka tsisy idirako ity. Azafady ry Rado a! Tsy maninona Izay akia. olona adala. Ianareo rabainina mba hendry fa inona ary ity? Eny e, misaotra letsy a! Aok'izay akia ry Anja fa efa zay ange ny androny e! Mangina fa harary eo ndry ny farany. Aok'izay moa Razoba a! Ny maty ve hiverina intsony e? Sady lery anie mba efa voky andro ihany e! Efa zoky olona izy vao mba maty. Raha mba fantatrareo anie reto ny tena mampalahelo anatin'ilay izy e! Eny e! Fantatray anie hoe tena tia azy ianao e! Za tena nitia anazy tamin'ny foko rehetra mihitsy fa hay za zany tena nitsahany foana nandritra izay fotoana ela be izay, tsy nitsahatra mihitsy izy niaraka tamin'olon-kafa. An! Tena zany akia, nao si aho rehefa nadalainy tato an-trano tato. Tena môlamôla mihitsy io lehilahy io. Aoka zareo fa tena mahamenatra, tena tsy nampoizina. Fa ahoana akia nahalalan-dry an'izany? Tsy zany akia fa henoko teo a! Amin'ireo olona be dia be manatrika eto ireo izany dia rehefa tsy fianakaviantsika dia sipany daholo. Ohatran'ny tsy mino an'izany aho ry Anja a! Raha zoky lahy ve dia hanao an'izany? Marina izany e! Humm, tsy mampino ahy aloha e! Tena tsy fanendrikendrehana izany ry Jean Bava, tsy afeniko anareo aloha a! Eo koa ianao dia hanampy trotraka eo. Mangina aloha ianao e, fa ato anaty fahoriana tsika fa tsy maintsy lazaiko ihany ity. Fa za koa nefa mikôtikôtian'ilay Théo be io e! An? Tena marina izany, mi-menacer-na dia nitambazany vola be hoe aza miteniteny hono. Ary tena ho asy. Aoka dada fara aoka e. Raha velona teo io tena nivilivilizako any totondro marina. Mahasosotra. Mino tsara ianao izao, tena nanararaotra ny fananany harena loatra izy dia izay no tena olana. Tena tsy nampoiziko ohatr'izany. Mifona dada fara fa zao aho vao hivaky an'ilay izy e. Marina daholo izay voalazan'i Anja teo fa sarotra be moa ny hiteny azy fa zao aho vao mivaky azy e. Tena maro vehivavy dada. Hatramin'ny nahafatesan'i neny izay dia efa nanana mama firy angamba tsy voaisako intsony. Fa dia efa hoe efa mikarakara sy mamelona ahy izy dia efa izay no zava-dehibe. O ry reto a! Mbola misy message tonga ihany ne ty e! Jerenareo ne e! Ao tokoa e! Oadray! Bonsoir chérie, fa aiza ihany elah? Andriamanitra o! Tena mba voay avy aiza ary tony? Na ny tanora ary tsy mahavita ny vitany. Hoe tety ry Jean Ba maliko anazy a! Sh! Avelao any ry Neny vao izay a! Efa mandry am-piadanana ato anaty vata fa aza helingelenina intsony. Raha te hijery anà farany dia tongava aty. Zay. Dia sahanao tokoa ve ny hamaly an'izany? Hum, iny, efa lasa. Zay. Aoka moa e. Tsy raha ny ahy koa ary ny eritreritrako hoe aleo tsisy handevina eo, aleo alevina an'ireo fatim-behivaviny ireo eo. Aoka dada Aleo fara. zay mihitsy. Zokinao anie io e. Zoky fa zoky, tena mahanala baraka sady mahamenatra ko. Afa-baraka zay Ka na izany mianakavy. aza mba za jerena. Mba mifona moa aza atao an'izany e. Dia arianareo reto aiza izany? Fa dia naninona loatra angaha no nanao an'izany? Efa tanana zatra mitsotra ny an'i dada. Efa toetrany hatramin'izay io tia vehivavy io. Za aloha dia miteny anao ry Jean Ba a! Ahitsio dia izao ny lalanao fa arahanareo mianakavy mihitsy izany nefa ohatr'izay. Tonga dia tsory eto raha misy vehivavy miaraka aminao any. Sao dia rehefa maty ka hoe vorivory eo daholo izao fatim-behivavy rehetra izao fa tsy mila a! Aza matahotra ianao fa ianao irery no mitomany eo andoham-pasako eo e. Loha-pary. Tantara nandrenesana an'i Hery, Eddy, Tahiry, Eva, Domoina, Sahondra ary Aina.